Family Razery dia manolotra ho anao. Hitatitra! Hitatitra ho anao izay ny fiainanay amin'ny coronavirus, ny fiantraikan'izany tamin'ny fiainanay ary indrindra hafatra ho an'ny ray aman-dreny, tanora ary ny zanaka. Manala finaritra ary! Dia manino? Tsy hita mihitsy rangahy ity fiainana ity ka. Tsy mandeha amin'izay laoniny mihitsy nandritra ity coronavirus ity ny fiainana. Fianarana ankizy tsy mandeha, ny ankizy maditra ianao. Ahoana marina moa io volon'ny fasy io? Zao Kim Ja, Kim Jo, tsy haiko tsy haiko hoe iza aza. Iza izany? Asa, za koa ary mbô gaga fa iza izany? Mandreraka mihitsy izao zao ah, tsisy kandra mihitsy. Ianao tsy miasa tsy hita hoe haninona zao tsika fianarana ankizy tsy mandeha, izaho miady lava foana dia ahoana izany atao, inona no atao? Henoko mifamaly eo foana mihitsy nareo, sakafo ah tsy milamina, trano ah mikorontana ambony ambany, tsika zao efa mba nanao plan be mihitsy hoe andeha ho any Ampefy, tapaka, tapaka sotro fihinanana.